Nino anao. Re izy e. Za tsy sangetika amin'ny Izy fa nivalana amin'izany fampanao manatona. Izy anao tsy avandina. Ndraiky tsy nahazo nitoro ato zalahy nahazo magnangy laginy be tsy manjary namono tsaiky igny zalahy eh. Tsy natoro ato. Neny afo aretigna-nakazy igny ato. Ah, tena fa marary sandra nampiany magnangy tsy manjary igny. Raha nataonao amin'ny vidéo igny koa Namopoko tsaiky namono tsaiky ta ampanefegna igny, lasa nilefa torimaso jiaby atandra ty fa deux heures du matin. Ah zalahy. Bon, zao izy e, zao koragna ataoko amintsika. Fagnampin'le vidéo nataoko teo igny e. Hitanao nagnanaovako ty? Hitanao io, nientiko nandeha nandry mihitsy. Nientiko ambony fandriagna eto, entiko mandeha mandry ty maillot ty, maillot nay ty. Ty, ty, ty maillot nay ty. Io, io, nentiko mandry, nentiko nandeha natory ty, ty. Nino antony? Magnango mila mahay tsara fa tanana misy fanjakana tanana Madagasikara ty zany tanana tan-dalàgna. Misy mpitondra io, io filoha jenanay io mpitondra ary zay mpanogna izy. Na zovy olo hainao madama, na zovy olo miaro anao madama, anao tsy ambonin'ny lalàgna Madagasikara eto. Tsy maintsy ampiharigna aminao fo lalàgna na tianao na halanao ary zay mivolagna Anao tsy maintsy atao fanadihadiagna samborigna alefa am tribinaly ary tsy maintsy ampiharigna aminao ny lalàgna misy lalàgna velogna eto Madagasikara zay manogna fanjakana ty noho ny fahamarina noho ny noho ny fahaizanay fahamarinagna ty fitondragna ty ary zahay tsisy varany zay mitondra tsisy varany zay manogna fitondragnam-panjakana ty raha ohatra magnango tsy voasambotra vavako zegny ya vavako zegny Izy koa anao tsy sambondreo madamo dikan'izay mpiray tsikombakomba aminao mpitandro filaminana jiaby ampanefena mpiray tsikombakomba aminao zegny mpitondra fanjakana ao ampanefena dikan'izegny izy koa anao tsy voasambotro mitombo ny risque anao fa anao tsy matahotro ary misy olo manogna anao ary misy olo afaranao ary anao matanjaka tsisy fanjakana mahaleo mampigadra anao ho hitantsika eo fa izy koa zay mbola zay fo manogna fitondram-panjakana ty tsisy andro anao tsy samborigny na nino raha mandalo Madagasikara eto anao samborigny avy eo anao migadra amy raha nataonao amina bibigna nataonao mitsaiky igny za ty tsy tia mampigadra olo ary tsary nitory olo tamy fiainako ya kabaron mampitoritory olo zegny tsy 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 fombanay avy eo tsy tiako fa le raha nandalo igny tegna fa mi-depasse Anao zay mila hitan'olo jiaby fôtony raha iny nandalo tamy agnatin'ny facebook ty ato olo jiaby nahita habibiagna zegny nataonao. Tsy maintsy ampiharigna aminao ny lalàgna. Misaotra tompokolahy, mankasitraka tompoko. Aza samborinareo izy. Aza samborinareo izy. Atsika fankahita eto. Tohiny le koragna nomaly makasiky hippopotame be amboa maty tsy manjary igny zegny namohoko i zaza igny. Agnaran'ny zaza igny Dilany. Dilany zegny agnaranazy. Mamanazy igny tsy a Madagascar e, mamany igny a Koweït agny. Ke i mamany amizay zegny nahitany raha karaha igny zegny tagnatin'ny vidéo efa en direct zegny. Mba imaginer-nao edy anao zegny, nenao tsy andafy, nenao asa loso Antananarivo, zanakanao io zegny agny a Diego agny. Amin'ny en direct zegny anao mahita hoe zanakanao mipopopopon'olo. Karakory zegny le fieritreretanao raha zegny? Marary ho an'olo mananjanaka mahay tsara be kirifiry ny raha karaha zegny. Marary izy, tegna marary. Ke ho anao amboa maty popotam be tsy manjary, bota be tsy manjary, amboa maty ny raha tsy manjary anao, e olo karaha igny zegny, tsara zegny izy anarigny tsara. Ne izy tegna tsara taminany, tsy tokony hoe polisy antsendriky avy fa Aloha antsendriky zegny izy vangogna tefa antsofigny fo antsendriky, tefa borely fo antsendriky mamopoko rabenany izy mahazo ny ratsy rabe tsy zay avao alaigna amizay ny aviagna alaigna amizay zay le polisy. Izy igny zegny ny tegna marigny amin'ny tantara igny tsisy tsy havany tsy havany hippopotame tsy manjary igny feky zegny i Dylan. I amboa maty igny zegny raha hoe voisine fo. Izy igny zegny olo manambola am tanàna io ke tsisy raha azo atao izy igny. Nidirany tantragno tao feky ny olo i zaza igny. I tragno nidirany igny tsy raha tragnonazy. Tsy tragnonazy feky. Vadin'izy igny zegny chinois. I chinois io amizay zegny loso a Chine agny, tsary nipody. Ke zanany amizegny, sao rô somary sasahirana, zanak'ilay amboa maty igny zegny nikoragna amy Dilany, i Dilany le olo voapopoko. Ireo mikoragna kare amizay zegny hoe mandeha koragna hoe ha papanao zegny karaha maty satria samy mbola hely. Nay koragna, nay tsika samy be fo kony mahay mikoragna hoe ha karakory papanao ma maty sa karakory. Koragna tokony andeha zegny. Fa raha karaha zegny tsy tokony andeha hidiranao tragnon'olo amopopoanao zanak'olo tsy zanakanao. Izy koa mba zanakanao zegny nidiran'olo kare am tragnonao, nipopopoan'olo am tragnonao karakory koa ma fahitanao izy. Fa izy zegny mivolagna izy manambola zegny izy tsy migadra izy, izy tsisy raha dognonagna izy zegny mety fo zay raha ataony am tanàna olo jiaby zay mavozo izy. Ke eto zay amboa maty e, amboa maty be tsy manjary tiako hitany ity video ty fa hitantsika eo zegny anao le tsy mavozo migadra io. Eh, tsy mavozo toriagna io, ho hitantsika eto zegny le izy, ho hitantsika eto. Zay zay le izy. Ke ho antsika zegny zay efa mandray andraikitra, tohiza fo le andraikitsika fa surtout ho anao manan-janaka mba ho za tegna mahay tsara be karakory sensation, karakory hirifiry ny raha karaha zegny. Fa histoire ny raha karaha igny zegny tsy ambelambela vitavita fahatany. Ary ho anareo le olo mahita agny raha tsy tsy metimety agny, tsy sakinareo magnaboaka, alefaso aminakahy aty. Alefaso aminakahy aty. Za tsisy olo atahorako a Madagascar hoe ke ankoatra ny an'i Rajoelina. Za ndraiky mavozo an za tsy za tsy miditra am politique e za mavozo gadra. Fa izy koa olo tsotsotra fo nagnano raha ke atahoranareo am pub izy alefaso aminakahy aty za agnasasa izy. Karaha ataon'i amboa maty be tsy manjary bota be tsy manjary io. Io mila levigna agny io tokony vonoinareo feky izy io. Vonoinareo agny izy io, iroanareo agny izy io. Zegny edy zo fa samy mandray andraikitrinazy aby atsika jiaby ke ampahitantsika izy izy tsy mavozo gadra zegny. Suivant raha nandalo tagny Ampanefena no moaly igny, za tegna nalahelo, aby koa za vraiment za nerveux quoi, na za tidriky agnatin'ny video igny direct niaraka za nahita azy igny, parce que scène igny tsy mendriky zahagna karaha io fô, au moins mba nanakanakana zegny le reste sasany, oui sensible tamintsika le raha nandalo, misy sasany aby tia hamono amle magnangy. Parce que hitantsika tsy normal zegny raha nataony magnangy. Antsika io en Afrique, à Madagascar. Misy éducation n'olo, tsy maintsy ceinture, velo famafa, tefantsofigny, igny fagnanaragna. Za tsy hivolagna zegny marigny, na zegny vraie éducation, fa isak'olo am fomba fi-éduquer ny zanany. Fa raha kosa antsika agnaraka lalàgna zegny, antsika tsisy droit mi-touche Zanakatsika na zanakan'olo hafa mamoboka izy surtout aby koa mandratra izy koa fa tsika aza variagna amle video igny matoa izy nagnano karaha igny nety sensible taminazy le volagna igny naviany izy nagnano le fihetsiky atsika aza trop direct magnamia izy tsigny izy diso marigny fa atsika zegny aza direct magnamia izy tsigny fa matoa izy ni-reagir karaha igny ao antony tsy haitsika na naty marigny le baban'zanany tsy haitsika koa na naty zegny fa naty Ty am fomba ratsy na naty normaly na fatinazy igny namparary izy de nitsefoka amizay le sujet izy taf reagir kara igny za tsy mivonona tsara raha nataony fa kosa ro present antragno tao zalahy mendrika memegna tefantsofigny tegna ny marigny tsy ny protege tsy haiko io raha nataondreo fa ro nizaha nambelandreo i le magnangy nagnano zay raha tiany atao parce que izy fa entipo fa tsy tompony hegninazy eky izy heloko nandesiny tagny izy niala tragno Popoko tsy haiko zegny ihany, mahazo tsy haiko zegny ihany. Na za mamany fo tsary nagnambara izy zegny, mety possible aby raha karaha zegny. Na za mamany fo tsy nasaky nagnano izy zegny karaha zegny. Izy efa tsy nandiniky problème voa izy fa na izy koa ny au contraire mbola fo za problème fa baban'ny zanako tsy tiako volombolagny. Zegny koa naviany izy direct fa nivolagna za tsy mijery na torian'ny ray aman-dreninao. Fôtony fa hainy izy diso. Izy fa nahatsapa zegny e, fa sensible taminazy zegny le sujet niboaka, namparary izy, nampa toucher izy, mety misy raha tologny izy ambadika ao tsy haiko fa araka fizahako izy mety raha karaha zegny, fa izy nivolaniko teo, rô roe tagnatin'ny tragno tao igny tegna mendrika amemegna tefantsofina, tokony totoagnandreo izy, nirisendreo latra le magnangy, na kosa nanarindreo le tsy haiko koa, ny lehilahy tsy ni-reagir. Juste nagnabina nagnabina vava tokony calmer ny hitanao hoe olo fa tsy en état normal izy fa enti-po izy fa nerveux tokony tambitambezinao izy io affaire ny tsy haiko nidiran'olo be fa misy raha zegny tsy afaka liferigny fa tsika ray aman-dreny kosa koa mba mamopoko tsaiky ataova. partie ambany. Aby koa za mampiasa force mare loatra. Partie agnabo aty, aty mamono aty. Indraindray za minao te fantsofogna araiky ary maty. Donc zegny sy zegny donc ny afaka ambarako e. Bisous.